Andrim-panjakana Malioteina no namoaka iny vokam-pifitianana vonjimaiky indro nambaran'ny kandida ny hery vaovaon'i Madagasikara. Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina naraka izany tokony anaiky ny vokam-pifitianana ivoaka eo ny vahoaka malagasy raha ny fanazavana izay no entiny. Ny saotra ny vahoaka malagasy ary ny antsony rehetra iandraim-pitoniana vokam-pifitianana tena izy ny kandida Hery Rajaonarimampianina. Ity kandida ity izay nitrony ny komite mpanohana azy izay tonga maro toety amin'ny foibeny sy ny talarobia androany. Mahakasika ny fitoriana napetraky ny kandida Jean-Louis Robinson sy ny mpiaradia aminy dia nambara ny fahazoana izy ireo feno ny mametraka fitoriana ary tokony hiandry ny valin'izany ampitoniana izy ireo. Dia mazava nge ny tenina teo hoe izy no milaza an'izany fa tsy ny vahoaka no milaza an'izany a, ary everina fa ao anatin'ny fitoniana isika izao a misy ny vokatra zay ataony ireo azo lazainy hoe andrim-panjakana mahefa daholo manatanteraka an'izany a, nanatrika ny fifidianana na ramaso ny fifidianana teto a ireo firenena maro samihafa amin'ny alalan'ireo mpanaramaso teo a hafa ny olazaina izy ireo a, ary everitra fa dia miandro ny vokatra ofisialy sika zay ny fahendrena ary antsokony rehetrarehetra mba hotony ao anatin'izany fiandrasana izany. Raha tonga teny an-toerana ny kandida laharana fahatelo tamin'ny bile tatokana tsy namaly ny fanasan'ny senita tamin'ity lanona fampahafantarana mpahabe maso ny vokam-pifidianana vonjimaika tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fojoina faridy kosa ny kandida Jean-Louis Robinson sy ny mpanohana azy. Ankoatra solotena ny andrim-panjakana toy ny avy amin'ny CES, ny CST, CT ary ny governemanta dia nanome voninahitra ny fotoana andrao nyankura ambasadora avy amin'ny firenena avy any ivelany miasa simony eto Madagasikara. Teo ihany koa ny solotena ny sampany firenena mikambana ny avy amin'ny OIF, ny COI, ny vondrona afrikanina, ny mpanelana lelana avy amin'ny SADC no tarena Andriamatoa Roakim Chisano ary ireo mpanaramaso ny fifidianana avy eto an-toerana sy avy any ivelany izay nantsoina manokana nanao asa fanaraha-maso nandritra ny fifidianana tamin'ny 20 Desambra teo.